Naharitra ny andro ary ny farana tamin'ny andro ny omaly ilay conférence internationale sur les finances publiques izay notanterahana teto Madagasikara nahitana famelabelaran-kevitra maromaro ity etsika ity. Betsaka ireo liana tamin'ireo famelabelaran-kevitra samihafa mandinina ny fitantanam-bolam-panjakana tafiditra anatin'ilay etsika colloque international sur les finances publiques nandritry ny roa andro teto amin'ny fitoeram-pampianarana ambony mikasika ny e politika na ny IEP Madagasikara. Tonga manokana andray anjara tamin'ity colloque ity ny professeur Paul Robert Herzog izay mpampianatra eo anivon'ny ENA Paris sy IEP Strasbourg ary misahana andraikitra maro ihany koa toy ny filohan'ny Société Française des Finances Publiques sy ny Institut National des Études Territoriales ratsilaza afatsy ireo. Misy ny tanjona mazava araka ny nambaran'Andriamatoa Hugues Rajanson mpandray anjara sady mpampianatra eo anivon'ny IEP Madagasikara. Ny zavatra tanjona nikendrena zany tamin'ity colloque ity dia ny ametrahana ny toeran'ny IEP eo amin'ny resaka politika publika sy ny finanse publika satria eto amin'ity toeram-pampianarana ity no amolavolana ireo olona izay hitondra ny firenena atsoatsy ary ahafantarana koa ny hoe tena misy lalàna mipetraka amin'io fitantanana ny volam-panjakana io fa tsy ataotao foana ilay izy. Faharoa manarakaraka an'izany dia ny fametrahana ato anatin'ny fotoana fohy ny ivotoerana ahafahana mijery ny fandanianan'io volam-panjakana io fampiasana azy a ary hiatraikany azy hiatraikany zany fampiasana volam-panjakana zany amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara amin'ny ankapobeny. Nasiany resaka ihany koa ireo lesika hita eo amin'ny fitantanam-bolam-panjakana. Ny fahitana zany hoe misy lalàna betsaka na disposition betsaka izay mbola tsy napetraka sy efa nipetraka izy fa mbola tsy nampiasaina. Dia faharoa manarakaraka an'izany tokony efa tokony hivoatra amin'izay satria toekarena iraisam-pirenena mivoatra foana ny toetsain'ny olona zay te hiala tsy andohetra koa mivoatra. Io zany ny misy teknôlôjia koa dia mivoatra arakaraka izay ny zavatra rehetrehetra fa tsy mipetraka amin'izao fotsiny ilay izy dia tsy maintsy mivoatra arak'izay koa zany a na ny fomba fampianarana na ny fomba fampiarana ny lalàna na ny tetibolam-panjakana tsy maintsy ampiarahana amin'izay koa satria miova ny toekarena iraisam-pirenena tsy misy firenena azazany hoe isolé na afaka mitokamonina fa tsy maintsy miaraka amin'izay dia tsy maintsy mifanaraka amin'izay kely izay. Raha miova ny teknôlôjia eto ambonin'ny tany, miova ny fahalalàna eto ambonin'ny tany, miova ny fiariana eto ambonin'ny tany dia tsy maintsy miova ankoatran'izay koa ny fitantanana volam-panjakana. Ity colloque ity moa dia tafiditra ao anatin'ny fanohizan'ny IEP Madagasikara ny fiaraha-miasa izay misokatra amin'ny any ivelany na ny internationalisation.